Tamin'ny taona 2017, tamin'ny faran'ny taona, izany hoe tamin'ny desambra 2017 no nanomboka ny hira ilay tovovavy anankiray. Amin'izao fotoana izao izy efa manana ny lazany tanteraka sahady, ary ny hira nataony tamin'izany no andeha ho arahantsika sahady aloha izao hahafantarantsika hoe tao anaty mbola tsy ampy herintaona akory izy dia efa manana ny lazany tanteraka, ka dia ho arahantsika aloha ilay hira ilay hoe Alao hiteny izay mpialona, Laissez parler les jaloux. Ao anatin'izay hira izay ihany koa no hiarahabantsika ny Flash By, satria Flash By no vahintsika amin'ity. Le Trismegiste. Flash B. Mon bébé essaie de m'expliquer mon amour. Au début de notre amour, tout était rose, mon amour. Faites-moi voir ce qui ne va plus. Ah, mon amour. Faites-moi voir ce qui ne va plus. Ah, Flash B. Mama, yeah. Ino mafagnazavagna miako aminao? Ditraditra dalagna aminareo lehilahy tsy hainao. Matozagny ova, ora aminazova. Jerinao koa tsy vaova, sindrao voza magnova. Oh baby. S'il te plaît, mon bébé, essaie de m'expliquer mon amour. Qu'est-ce que je te fais de mal? Ne change pas mon amour. Reste tel que tu étais avant. Hey, Sheila, tsy mody an-tragno anao. Boaty alignany, zao mahafatanao zao. Tsy karazana, amelany agny fanao. Za efa tsy mahatsiaro zavatra, karaha andavanandro. Je n'ai pas changé mon amour. Je suis débordé par le travail, oh baby. Ces derniers temps, je n'ai pas trop pour notre avenir. Oh bébé. Ah, ah, ah. Tsy nialako tamin'ny lehilahy gasy, tsy hoe zalany basy. Heveriko fa hoe différent, nefa niafara tamin'ny concurrence. Accepte de mettre l'as dans ton doigt. Sache que c'est toi mon terminus. C'est toi mon point fort, c'est toi mon point faible. Oh, oh baby, écoute-moi. Oh, yeah. Chérie, faites-moi confiance comme avant. Izy koa za nagneky nandray alliance taminao io. Hainao fa be koa fakisako anao io. Efa maro taloha anao fa tsy nametra za. Tiavako anao tsy kilalao, asio fikalao. Et content que mon amour, c'est toi que je veux pour toujours. Laisse parler les jaloux. Vao tsy ela akory izay dia efa malaza be Flash B. Iza tsara moa Flash B? Inona mahatonga ilay anarana hoe Flash B? Ny tena anarako Flacida, dia jerenay zany le anarana hoe Flacida ohatran'ny hoe mazefatra be amin'le le vavan'le mpankafy zany sasantsasany a, mety misy tsy hatonina zany hoe Flacida zany, mety hoe ho sarotra tadidy le zavatra. Indrindra ny mpanao solonify zao mety sarotra. Dia notapahanay fotsiny zany le hoe Fla, dia nitadiavana anarana hoe inona ny anarana mety ho azo avy amin'le Fla, dia nahita moa zany zay amin'le hoe Flash, dia nahatonga an'le hoe Flash B, le B zany hoe double, hoe double flash zany, dia amin'izay mba zavatra flash double zany tonga dia mazava be zany le lalan'le groupe Flash B. Mazava be. Dia zay no nahatonga an'le Flash B. Dia samy Le flash ve le clé USB sa le Ah, le flash ohatra hoe amin'ny téléphone. Flash. Le mazava iny. Mitselatra. Fa mety misy miteny hoe flash B zany zao, flash B. Mety daholo. Ny ankizy ao an-tranonay flash B. Ao an-tanàna izay Na koa misy. flash B na flash B a, mety daholo fa Iza za ihany zany. Iza mamorona ny hiranao? Za ihany. Flash Fa B ihany mamorona ny hira. Ianao vao nanomboka namorona hira dia malaza be. Inona ny antony? Zay indray aloha no dia tsy fantatro fa mety arakarak'le hira ihany io, de le hira koa moa zany hoe alohan'ny hamoaka hira zany de atao étude zany hoe ahoana, inona indray ny zavatra tian'le mpankafy am'zao, hoe manaraka toetr'andro zany e. De ohatra hoe ankamaroany am'zao mantsy le resaka le miteniteny olona reny mantsy zao no tena tian'le mpankafy am'zao. Tsy hoe olona tia miady a, fa resaka inona moa zany, inona moa teneko anazy, le taimbava moa zany tena Ka zay mihitsy zay mihitsy zavatra hitako, ohatrany hoe bebe taimbava zany ny hiranao, ohatrany mamelimely fantsy zany. Ka zay mihitsy le nijerevanay hoe inona indray zao no mety malazalaza am'zao, le terme zany. Mihitsy ohatrany hoe "je t'aime, je t'aime" na Ah, ny olona rehetrarehetra anie mahay fitiavana daholo e, fa tsy hoe hiady foana. Fa iny aloha zany ny santaranay anazy, de fausse joker iny a, de aorianany efa nisy iray vaovao koa teo, de ho avy am'izay le hira fitiavana, satria efa be dia be mihitsy zany hoe olona mitady hoe mba ataovy hira fitiavana indray Flash By a, fa tsy ady foana, de ho avy tsy ho ela zany. Daholo hoe jerentsika fa ty hira ty a, efa notononiny teo fausse joker, ty hira ty eny anisan'ny tena hoe hira nalaza be, nampalaza ny Flash By a. De andao tsika hijery an'izany hoe ohatry ny ahoana zany a, vrai joker sa fausse joker, fa joker aloha le izy e. Ndao. Misy antony matoa ny alako e, numéro nazy e, fa ny fafako e, mihinana fa nisy sako faka mampiasa hamavo saiatoy fa nanao nahazo madamo ha volagninao zaho fa hoe nagnary jokera zaho, tsy anakivy fa tsika samby ampela fa miaraka amiko iny, efa haiko tsy aretine ka mikoropaky hao sao de diso hevitse igny. Ty jokera fa fausse jokera matony alako, efa laniko par cœur igny. Ty jokera fa fausse jokera matony alako, efa laniko par cœur. Iha miwerawera matantisa choc igny, tsy jokera fa lehilahy fausse joky sao de diso baky madamo vasayamboimpoly lafalalike ty rano, fa igny tsy jokera fa fausse jokera matony alako, efa laniko par cœur igny. Tsy jokera fa fausse jokera matony alako, efa laniko par cœur. Tsy hoe zaro tsy nahay nipetrake fa ty tena marine zaho fa entsake, tsy jokera igny. Ah, aiza indray no ahitana anao zao hetsika roviana atoato? Tamin'ny lundi de Pâques moa anao le nanao farany teo iny. Pentecôte. Lundi de Pentecôte tery amin'ny Club Club Nautique. Nautique Ivato. Ah, de izao tsika ho aiza indray, club aiza indray ny andehanantsika zany? Club be dia be mihitsy ka. Ah. Ny manaraka programme anay manaraka indray zao am'izao a, amin'ity mois de juin ty ihany, 23, 24, any amin'ny faritry Morondava zany, 23, 24. Faritry Menabe zany. Menabe, Morondava, de any 25 any Malaimbandy, any akaikikaiky any ihany zany, de 26 zay manao 26 aiza moa zany, any amin'ny faritra any ihany, tsy tadidiko hoe Ambatolahy, de repos kely a, de 29, 30 indray a, mbola any ho any ihany, any amin'ny faritry aiza moa, Belo Tsiribihina, Belo Tsiribihina hein. De mitohy am'izany amin'ny mois de juillet 6, 7 à Tamatave, Flash By au grand complet hein, miaraka amin'ny groupe KPP amin'io ao Tamatave ao, 6, 7, 8 Tamatave. Dia mbola misy koa ny Somaro izay festival lehibe karakarain'ny groupe Wawa isan-taona any Nosy Be Hell-Ville izany dia efa any koa izany groupe Flash Be amin'io. Mandeha dia be mihitsy izany nareo. Ein, dia vita ny Somaro mbola manohy any amin'ny faritry Sava any koa zay misy festival anankiray zay koa any, dia amin'ny faritry Vohemar, efa be dia be izany ny asa izay omanin'ny Flash Be amin'izao, ny tournée any. Firy moa izany nareo rehefa ohatra hoe mandeha izany nareo dia firy ny zakana familial iray sa tsy maintsy tonga dia super golety? Aa, anao fotsiny dia efa mahazaka ny rehetra rehetra, inona moa izany? Sprinter? Sprinter iray dia mahazaka ny rehetra rehetra? Ay, dia miaraka amin'le. Misy mpandihy ny tarika Flash Be. Ao daholo, dia misy moa izany le tôbily le quatre quatre le andehananay hafa koa, dia samby omby ao daholo le tsy omby ary mandeha amin'ny anankiray. Fa ny groupe Flash Be zany a efa au grand complet a, tsisy manque ao, misy danseuse ao, misy danseur ao, rehetra rehetra. Mibata entana sisa ny ilaina. Docker sisa ny ilaina. Rahoviana ianao no mieritreritra ny hamoaka album? Ny eritreretiko hamoahana album zao amin'ny faran'ny taona aty. Raha sitraky ny Tompo. Fankalazana ny faherin-taonan'ny groupe Flash Bee izany. Ay. Kay! Dia miverina eto Midi Magnifique amin'izay an. Ie ka, miverina eto. Dia mitondra gâteau. Satria atao very seza. Tsy mitondra gâteau fa mitondra cadeau. Mitondra an'le mitondra an'le album izany raha sitraky ny Tompo. Eritreretinay ho vitaina amin'io fa manao zavatra moa izany tsy mora. Anakiroa ihany aloha izay ny eto amin'izany fa ny fahatelo mantsy efa lasa niteraka amin'izany. Tondrana daholo nareo ka. Tao hanaraka an'ity hira anankiray ity ary. Ha! Aza magnano hira loaka, mampiditry magnaboaka. Tsy zakanao mahita fiainako mandeha ho azy e. Nefa ologno samby amy chance-nazy e. Anjaranakahy tsy ninao Mangala droit tsy fohaiko aminao fa Tsy velomy ny volanao Tsy velomy ny volanao Za tsy velomy ny volanao Afodio vavanao Afodio vavanao Fa za tsy velomy ny volanao. Mivonto fonao io sady marary Tsy tantinao mahita olo manjary eh, Lotovinao zaho ambadika agny Ankaratsinao za amin'olo agny eh, hey. Magaga Tsy zakanao mahita fiainako mandeha ho azy eh. Nefa ologno samby amy chance-nazy eh. Anjaranakahy tsy ninao Mangala droite vohaiko aminao fa Tsy velomy ny volanao Tsy velomy ny volanao Za tsy velomy ny volanao Afodio vavanao Afodio vavanao Fa za tsy velomy ny volanao. Ny aty katikaty tsy mavozo lalan-dratsy Haiko aminao manatona mpimasy e Na ino barrage-nao ty fa chance baka amin-jagnahary Hahaha Ampidiro vitesse ly kely botra Ze raha jiaby ataoko asianao critique Nefa mahita za anao fa mi-panique eh Lotovinao zaho ambadika agny Ankaratsinao za amin'olo agny eh Hey Magaga Tsy zakanao mahita fiainako mandeha ho azy eh Nefa ologno samby amy chance-nazy eh Anjaranakahy tsy ninao Mangala droite tsy fohaiko aminao Flash Bee! I Nirina dia mbola manamarina ihany fa taimbava be mihitsy ilay izy. A? Raha adika amin'ny teny vazaha zany dia merde de bouche. Ah, caca de bouche. Hiova amin'izay ianao ato ato. Hiova. Hiova flash be kelin'i Jesosy. Tsy azo tsony an Jesosy. Tsy azo tsony an Jesosy. Fa iny hira iny zany a, tokony iny zany no nivoaka talohan'le Fausse Joker, satria vao vita le hira Laisse parler les jaloux a, de efa nikononkononay zany le Tsy velomy ny volanao iny. De avy eo moa zany hoe zay sy ny producteur sy ny managerko moa zany eritreritra hoe alao ty ray ty no alefa alefa aloha. Aloha. De zay nahatonga an'iny, fa tokony efa hira efa ela zany niboaka taprès an'le Laisse parler les jaloux iny. De zao zany izy lasa amin'ny fahatelo andray. Firy zany zao ny hirany Flash B zany zao am'zao? Le nivoaka sa? Le ny efa na tsy mivoaka raha fa hoe efa le nivoaka konokonona zany le telo reny, de ankoatran'izay misy hira ankoatran'ireny zany 12 efa voakarakara, efa voaomanao zany e, fa le amoaka anazy tsikelikely zany, fa tsy mety zany raha tonga de hoe avoaka daholo indray, avoaka daholo izy rehetrarehetra, fa manjary tsy matsiro. Aleo avoaka tsikelikely zany le izy, de atao misy hira samihafa any, misy slow, hira fitiavana milamindamina, misy koa hira fitiavana mihetsiketsika moa zany zay ho hitantsika vitan'ity Tsy velomy volanao ty. Aleo aloha akatsirony kely ny mpankafy am'le Tsy velomy volanao a, de rehefa azoazony zareo taviny le izy a, de mivoaka am'izay le hira tadiaviny be sy ny maro, hoe hira fitiavana, hoe ay ve Flash B nga tsy mba mahay manao hira fitiavana mihitsy fa taimbava foana? Ho avy ka. Tsary Flash B. Olona rehetrarehetra anie manana fo daholo e, samy manana fitiavana daholo. Rehefa le mivadika an'le Flash B kelin'i Jesosy anie tokony atao hoe Flash évangélique B. Lasa lava be indray zany. Vao mainka sarotra be sahirana ny mpankafy tena an'izany hanonona an'izany. Samy savoritaka ao Flash évangélique. Mbola hanao hiran'i Jesosy ka, mbola ho avy koa. Fa mety azo eritreretina ve hoe mbola hisy hetsika ho atao eto Antananarivo ho an'ny mpankafy eto Antananarivo? Tena misy mihitsy ka. Rehefa vita ny faritra any amin'ny faritra ino moa zany? Atsimo moa zany, any amin'ny Menabe any, rehefa vita any dia miverina eto an-toerana izay a, dia tena misy ny eto an-toerana. Mahasoa anao arany. Misaotra betsaka. Misaotra anao nanaiky ny vahiny teto an, dia sasatry ny miandry izay zany an, hahita indray hoe ohatry ny ahoana indray izany Flash B kelin'i Jesosy izany an, miaraka amin'ny slow an, mafana be mihitsy an, hoentina eto amin'ny Midi Magnifique ho an'ny mpankafy ny Midi Magnifique. Ie, dia misaotra anareo koa ato amin'ny ekipan'ny Midi Magnifique nanaiky nampivahiny anay, niantso anay moa zany hoe avia mba mivahiny kely ato indray androany a, fa tena nahafinaritra be sahady. Mbola ho avy Flash B, mbola hivahiny indray mandeha ato hitondra an'le cadeau a, aza adino a. Tonga de le cadeau album zany raha sitraky ny Tompo a. De mampanantena anareo mpankafy sahady a, Flash B a, ho avy le hira tadiavinareo rehetrarehetra, hira fitiavana sy am'le Flash B kelin'i.